Ho aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika amin'ity anio ity ry havana dia arak'izay hitantsika eo amin'ny Luka toko faharoa andiny fadimy amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo. Luka toko faharoa andiny fadimy amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Ary indro nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema. Marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany ka niandry ny fampiononana ny Israely. Ary ny fanahy masina dia tao aminy. Ary efa nambara ny fanahy masina taminy fa tsy ahita fahafatesana izy mandra-pahitany ny Kristy ny Tompo. Ary nety ny fanahy masina niditra tao kianjan'ny tempolo izy. Ary rehefa nampidirin'ny ray aman-dreny ny Jesosy zaza mba hanaovany araka ny fomba lalàna sy ny amin'ny zaza, dia nitrotro azy izy ka nideran'Andriamanitra nanao hoe: Tompo, ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao, fa ny masoko efa nahita ny famonjenao izay namboarinao teo anatrehan'ny firenena rehetra, dia fahazavana ahazava ny firenena sady voninahitry ny Israely olonao. Amen. Araka izany ry havana dia ny niaonan'ny Simeona tamin'i Jesosy tao an-kianjan'ny tempoly izany no azontsika mitinana ity soratra masina ity. Ary famarinana telo lehibe indray no ndeha ho raisintsika avy amin'izany. Ka ny famarinana voalohany izay hitantsika eto dia izao hoe: niandry ny fampiononana ny Israely Simeona sady efa nahazo teny fikasana ahita maso any Kristy. Niandry ny fampiononana ny Israely Simeona sady efa nahazo teny fikasana ahita maso any Kristy. Hitantsika izany amin'ny andininy fadimy amby roapolo sy ny fahaenina amby roapolo. Raha verina vakina tozy manao hoe: ary indro nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema. Marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany ka niandry ny fampiononana ny Israely. Ary ny fanahy masina dia tao aminy. Ary efa nambara ny fanahy masina taminy fa tsy ahita fahafatesana izy mandra-pahitany ny Kristy ny Tompo. Amen. Etsika rafina dia mahita tantarana lehilahy iray izay miavaka. Simeona no anarany. Ambara eto fa lehilahy marina no natao Jerosalema izy ary mpivavaka tsara. Mpivavaka tsara. Dia mipetraka tao anatiny ny fanahy masina. Izany hoe ity lehilahy ity izany dia lehilahy mahafantatra tsara ny lalàna sy ny mpaminany. Izany hoe azony tsara izany fa mbola hisy Mesia izay andrasana, izay nampanantenaina, nandritra ny fotoana maro. Ary rehefa azony tsara, satria ny fanahy masina moa mipetraka ao anatiny, mazava ho azy tsy maintsy nazavainy ny fanahy masina ny sainy dia tena niandry fatratra n'io fahatongavan'ny Mesia io izy hamonjy sy hanafaka ny Israely. Ary ny ambara eto hoe niandry ny fampiononana ny Israely dia hoe niandry ny famonjena ny Israely. Izany koa ny dikany, satria ao amin'ny soratra masina io teny hoe fampiononana io dia azo adikako hoe famonjena. Any amin'ny Isaia zao dia be dia be mihitsy ny teny hoe ampionony ny olonao Jehovah, ampionony Jerosalema. Izany hoe vonjeo ny olonao Jehovah, vonjeo Jerosalema. Niandry ny famonjena izy izany ary fatany tsara fa mbola misy teny fikasana, mbola tsy tanteraka teny fahatongavan'ny Mesia. Any amin'ny Isaia zao dia raha mamaky an'izany dia fatany tsara ny hoe zazalahy teraka ao antsika, ny anarana atao hoe mahagaga, mpanolontsaina, Andriamanitra mahery, andrina ny fiadanana, rainy mandrakizay. Any amin'ny Isaia toko fahasivy dia misy an'izany teny izany izay mbola andrandrainy izy ireo fatratra mihitsy satria rehefa mamaky ny soratra masina izy dia mahalala sy atsapany izany hoe mbola hisy mpamonjy lehibe izay andrasana. Ka niandry an'io izy, tena niandry fatratra an'io izy. Ary tao anatin'izany fiandrasana izany dia nambara ny fanahy masina taminy, nahazo teny fikasana izy avy amin'ny fanahy masina hoe ianao dia tsy ahita fahafatesana. Izany hoe tsy ho faty ianao, tsy hikipy ny masonao raha tsy hitany masonao izany famonjena izay nampanantenaina ho an'ny Israely izany. Ary dia niandry an'izay teny foana izy, niandry an'izay teny foana izy. Angamba mety hoe fa antitra mihitsy izy ity, fa dia hoe tsy mety maty, tsy maty mihitsy io izany raha tsy mahita maso ny Mesia, ilay nampanantenaina sy ilay nandrasany fatratra hamonjy ny Israely. Inona ry havana ny lesona azontsika tsoahana avy amin'izany? Zava-dehibe ry havana io fahaizana miandry ny fotoana an'Andriamanitra io, indrindrandrindra rehefa mahazo teny fikasana. Fatantsika tsara ny tantaran'i Abrahama sy Sara fa rehefa nahazo teny fikasana i Abrahama, nandeha ny fotoana, tena ohatrany hoe aiza ry izany
sao dia mba diso fandray ary tsika izany sy ny toy izany dia tonga le hevitr'olombelona dia lasa hoe idao io agara dia niteraka ny Ismaela tokoa fa tena lasa niteraka korotana be mihitsy ary tsy mety milamina hatramin'izao mihitsy ary ny vokatrany hoe Ismaela sy Isaka zany satria 5 taona taty aoriana ny voateraka Isaka nefa dia tena zava-dehibe zany ty fahaizana miandry ity tahaka nyity Simeona ity. Simeona zany dia lehilahy izay mampianatra antsika ny amin'izany atao hoe fiandrasana an'Andriamanitra izany. Rehefa mahazo teny fikasana ianao ry havana, angamba ianao nahazo teny fikasana hoe hamonjy ianao Andriamanitra ao anatin'io toe-javatra izay lalovanao io. Hanampy ianao Andriamanitra, hiaro anao Andriamanitra, hanoana anao Andriamanitra ao anatin'io toe-javatra io. Nahazo tenin'Andriamanitra ianao ary tena niraisinao izay tenin'Andriamanitra hoe ity ny tenin'Andriamanitra tazominay izay ilay antsoina hoe teny fikasana ao anatin'izao ady atrehanay izao. Mandeha nefa ny volana sy ny taona toa ohatrany hoe aiza ihany ary ny fahatanterahana izany teny izany fa ahoana ary mahandrasa ry havana, manana faharetana, mahandrasa fa ny teny fikasan'Andriamanitra dia ao aminy ny eny hatanteraka an'izany. Izy anie ny tompon'izao rehetra izao hoe hain'Andriamanitra tao an'iny zavatra rehetrarehetra. Ny andrasana amintsika dia ny maanana izay faharetana izay tsika azahoantsika izay lazain'ny teny fikasana, anana izay faharetana izay tsika tahaka ny anana ny Simeona. Ary raha miresaka tsika ho an'ny firenena, misy teny fikasana ny ravana izay men'Andriamanitra ny firenena izay efa nambara ny mpanompon'Andriamanitra maro efa nidradradradraina hoe teny fikasana ho an'ny Madagasikara zany. Dia ny tantara faharoa 7:470 raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako navanetry tena ka hivavaka hitady ny tavako ary ala amin'ny ratsy fanaony iainao nan-danitra ao amelahelo ny arana sitrana ny taniny. Tena misy ny fikasan'Andriamanitra hanasitrana ny Madagasikara. Fa isika izay nantsona amin'ny anarany mila manetry tena isika, mila mivavaka isika ary tena miala amin'ny ratsy fanao manantona an'Andriamanitra isika. Dia miandry ny fahatanterahana izany teny fikasana. Na inona toe-java misy tsy tokony ho anary fanantenana mihitsy eo anatrehan'ny fiandrasana satria izany fiandrasana izany ampaharezo ny fonao ampiandrasana ny fahatanteran'Andriamanitra izay nolazainy. Ny teny fikasana lehibe zao dia hoe iverina eny amin'ny raha hoalanitra indray Jesosy Kristy io, handray atsika izy ho any aminy, hitondra atsika izy any amin'ilay toerana izay efa nomaniny sy namboariny ho atsika, ilay ambariny hoe toerana maro izy ao amin'ny raiko misy toerana maro, andeha hanamboatra izany ao izy. Teny fikasana ane izany dravana, fampanantenana ane izany dravana ao atsika, miandry an'izany ane tsika io e. Ary ao anatin'ilay fiandrasana dia ampahirezo ny fonao satria be dia be foana ny zavatra mandalodalo hoe tsisy an'izany akory, tsy ho tanteraka akory izany, manan-kivy sy manan-ketraka. Fa izao mijoroa, mahandrasa, miandry sika ny fiverenan'ny Tompo. Dia mety antanana hoe ahoana moa izany ny fomba azahoako teny fikasana eo amin'ny fiainako. Ny teny fikasana aloha izany dia ambary eo teny fanahy masina ny manome azy. Indraindray hoe misy tenin'Andriamanitra tena noraisintsika amin'ny fomba manokana mihitsy e. Na mety ny fomba nahazahoanao azy teny izany hoe ty tenin'Andriamanitra ty tena tsapako mihitsy hoe Andriamanitra no nanome anahy ty, Andriamanitra no niteny any ty. Ao anatin'izao toe-javatra ny lalovako izao dia tonga tamiko ty tenin'Andriamanitra ty, raisiko teny fikasana zany ty teny ty. Azonao raisinao teny fikasana daholo ny tenin'Andriamanitra rehetra ao anatin'ny soratra masina. Ary zany na tonga Paoly teny manao hoe nafiry ny teny fikasan'Andriamanitra ozy ao amin'ny eny hatanteraka an'izany. Zany hoe na inona teny n'Andriamanitra ka raisinao dia azon'Andriamanitra tanterahana amin'ny fiainanao daholo zany satria ananany hery hatanterahana an'izany. Ny fanontaniana mipetraka amiko sy aminao ary zany dia izao hoe manana faharetana ve isika miandro ny fotoanan'Andriamanitra sa taitaitra dia lasa le vahaolana maha olombelona dia lasa vao mainka manakorotana indray ny programan'Andriamanitra. Mitaonanao ary havana amin'ity anio ity anana izay faharetana tao amin'ny Simeona izay miandry ny fotoanan'ny Tompo fotsiny dia manantena dia izany miandry amin'ny fanantenana isika fa ny fanantenana no amonjenany mino. Ary ny angatao ny fanahy masina ravana fa izy anie ny tena manome an'io fanantenana io iredareda ao anatsika dia miandry sika, miandry toy ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Ny famaritana faharoa izay hitantsika tokoa nefa dia izao hoe nentin'ny fanahy masina tao an-kianjan'ny tempoly Simeona ary nahitany Jesosy ka nideran'Andriamanitra. Nentin'ny fanahy masina tao an-kianjan'ny tempoly Simeona ary nahitany Jesosy ka nidera
an'andriamanitra. Hitantsika indray zany amin'ny 17 ka hatramin'ny 17. Etsika ravana de mahita indray fa ity lehilahy ty dia nisy ny fanahy masina moa nytoetra tao anatiny. Ary tamin'io fotoana io Jesosy Kristy dia nentin'ny ray aman-dreny ny tao kianjan'ny tempoly anaovana ny famorana zany. Zay moa zany ny fomba sy ny lalàna teo amin'ny Jiosy. De nentina Jesosy Kristy ka rehefa tonga tao anatin'ny kianjan'ny tempoly Jesosy Kristy de nentin'ny fanahy masiny sy andao ianao miditra makaty amin'ny kianjan'ny tempoly fa aseho anao lay zavatra nampanantenenanao hatramin'izay. De niditra tao an-kianjan'ny tempoly izy vao nahitany io zaza io izy tonga de fantany hoe ity le zaza satria asa moa zany zay fomba nitenenan'ny fanahy masina taminy tao hoe andao ianao fa ao an-kianjan'ny tempoly ao le zaza zay nampanantenanao. De mety vao nahita izy tonga de hitany hoe ry le zaza tsisy zavatra be deabe fa tena hoe fitarihan'ny fanahy masina zany satria tsisy hoe pancarte hoe ty le zaza ty de zao na fara-pahafantarana mialoha hoe atsy le zaza fa tena le fanahy masina tao anatiny no mitarika sy mitondra azy ahafantarany n'izany zavatra rehetrarehetra zany ka nitrotrony le zaza tonga de nitrotrony le zaza de azo atsaina ny fifaliana lehibe tany anatiny tany. De izao ny teny nambarany hoe mideranao Andriamanitra ao izy mideranao Andriamanitra ao fa ankehitriny ny mpanomponao de alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Zany hoe ankehitriny manomboka eto zany de afaka ny andeha amin'ny fiadanana amin'izay andrem-piadanana amin'izay afaka ny andeha hialy eto amin'ity tany ty amin'izay satria efa hitako ty lay famonjena zay nomaninao hitany masoko araka ny fampanantenana zay nomena azy. Io le fotoana an'Andriamanitra izay ahitany le teny fikasana ary de ny fanahy masina no nitarika azy ho amin'ny toerana io ahatanteraka tokoa izay teny fikasana izay. Inona ravana ny lesonantsika tsoahana avy amin'izany tsy maintsy mandeha araka ny amin'ny fitarihan'ny fanahy sika ry havana raha tia ahita ny fahatanterahany teny fikasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Averiko ihany tsy maintsy mandeha amin'ny fitarihan'ny fanahy masina isika raha tia ahita ny fahatanterahany teny fikasana eo amin'ny fiainantsika. Be deabe any ry havana no efa nambarako teo moa ny tantaran'ny Abrahama sy Sara. Indraindray any lasa vahaolana maha olona fotsiny no tadiavintsika hahatanteraka ny teny fikasan'Andriamanitra. Andriamanitra ny teny hoe zao no ataoko de ianao zany lasa mieritreritra hoe zao no anaovako azy hahatanteraka an'izany. Andriamanitra koa efa manana planina hahatanteraka an'iny ary amin'izay fotoana izay no mila tena miaino an'Andriamanitra sy mandeha araka ny fitarihan'ny fanahiny mba hahatonga anao hoe ao anatin'le planin'Andriamanitra foana ianao mandra-pahatanteraka le teny fikasana fa tsy sanatria lasa miodina na mivoana amin'le planin'Andriamanitra indray. Angamba ianao mety miandrandra fanasitranana nomen'Andriamanitra fanasitranana hoe tsy ho faty ianao fa ho velona ka hitory ny anaran'i Jehova. De tena mandehana amin'ny fitarihan'ny fanahy masina ao anatin'izany fitsaboana izany fa tsy hoe andaotsika andeha akaria amin'ny dadarabe ary na andeha akaria amin'ny rakoto ary na andeha akary de andeha aka fanafody any de ianao hoe mieritreritra hoe raha sitraneo ianao de hoe andeha hitory ny anaran'i Jehova de fanahy masina ve no mitondra anao anatin'izany fanompoatsampy zany andeha azahoana fanasitranana rehefa miandra ny teny fikasan'Andriamanitra de tsy maintsy mandeha araka ny fitarihan'ny fanahy zany hoe mandeha amin'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra ary zany raha teo nambarany tenin'Andriamanitra aoka hanana faharetany sika ozy izy mba hahazahotsika zay lazain'ny teny fikasana rehefa vitatsika ny sitrapon'Andriamanitra. Zany hoe misy fandehanana manaovana ny sitrapon'Andriamanitra ao ampiandrasana ny teny fikasana io. Raha ny teny taminao Andriamanitra manao hoe ho ataoko lohany ianao fa tsy ho rambony, ho ambony ianao fa tsy ambany, raha raisinao teny fikasana amin'ny fiainanao zany de tsy afaka ny hoe ho andeha ho azy amin'izao fotsiny zany de zay tianao atao no atao hatanteraka an'izany fa tsy maintsy mandeha araka ny fitarihan'ny fanahy masina ianao. Aiza indray ny lalana hitondran'ny fanahy masina. Angamba ianao miandrandra na manantena hoe zanaka na miandrandra manatenaka vady avy amin'Andriamanitra. De zany tena miandry sika fa sady miandro ny mandeha amin'ny fitarihan'ny fanahy masina fa tsy manaonao foana ry havana. Malala olona ry havana zay miandrandra zanaka amin'Andriamanitra de lasa manao zavatra tena hoe zao no atao andao aty andafo moa zany efa misy hoe ianina no mitady mère porteuse de atao an'izao de lasa manao zavatra be deabe zay tsy fanahy masina mihitsy hitarika anao amin'izany. Tsy hitarika anao amin'izany mihitsy ny fanahy masina hoe za mère célibataire na hoe père célibataire
na zao de za tsy anambady fa za te hananjanaka fotsiny a de fa teny fikasan'andriamanitra hoe abe ny taranako izy a de tady vehivavy a tsy hovadiko a fa ataoko mitondra n'io zazy io fotsiny a de zao a de atao any amin'ny laboratoira ny dolo ny zavatra rehetrarehetra de tsy hitondranao any am'izany ny fanahy masina ry ava fa tsy maintsy mitarika anao foana izy am'izay sitrapon'andriamanitra hitarika anao foana izy am'izay ambara ny tenin'andriamanitra ka rehefa zavatra ny tsy araka ny sitrapon'andriamanitra atonga ny teny fikasana de tsy izy izy zay tsy avy amin'ny fanahy masina izay mila manapa-kevitra isika andeha amin'ny fitarian'ny fanahy raha miandro ny fanafahana isika tena mijaly tena sahirana amin'ny fanafahana amin'ny ota amin'ny fahazaran-dratsy amin'ny famatorana samihafa sy amin'ny filana ahoana ny atanteraka an'izany de ambaran'ny tenin'andriamanitra zany mifandray daola any ny tenin'andriamanitra mandeha anaraka ny fanao izy de tsy atanteraka ny filany nofo ianareo raha tiana ho tanteraka aminao tokoa le fanafahan'andriamanitra araka ny ambaran' jesosy raha ny zanaka ny manafaka de ho afaka tokoa ianareo mandeha any araka ny fitarian'ny fanahy fa tsy raisina fotsiny ho teny fikasana sy filamatra zany hoe jesosy mpanafaka nefa ianao tsy mandeha araka ny fitarian'ny fanahy masina atanteraka izay fanafahana anao zay ny fanontaniana mipetraka amikosa aminao zany de izao hoe mandeha araka ny fitarian'ny fanahy masina ve ianao tena miaino ny fanahy masina sy zay ambaran'ny tenin'andriamanitra ve ianao mitonanao ary havana mitonanao amba tena angila tsofina tokoa am'izay fitarian'ny fanahy masina de tandremindray sao de tratra ny fampianarany diso iain'ny fanahy masina de andeha akary anaty alaria zany de any ano mipetrapetraka any de miaino zay tenen'ny fanahy masina amiko tsy izay koa ry havana le miain'ny fanahy masina fa ny fianonan'ny fanahy masina de izao tenin'andriamanitra tonga ao aminao zao de efa tenin'ny fanahy masina zao arao rehefa manokatra tenin'andriamanitra anao de mahita misy teny vakinao de efa fanahy masina no manazava anao sy mitarika anao anaraka zay voasoratra sy voalaza ao anatin'izany tenin'andriamanitra zany fa tsy hoe andeha toritory na andeha nofinofo na andeha anao an'izao de zay lazay hoe zay le tenin'ny fanahy masina de zay zany no arahako ho diso lalana anao vao mainka ho diso fanantenana be de be ny lasa vao mainka diso fanantenana hoe zao ny tenin'ny fanahy masina nefa le izy zavatra ny devolo koa ane mahay miteniteny zavatra be dehibe anatin'ny saitsika ao mahay miteny zavatra be dehibe any ananinaniny any izy fa tena hoe zay lazai ny tenin'andriamanitra zay lazai ny tenin'andriamanitra zay le ambara hoe lazai ny tenin'ny fanahy masina ao amin'ny fiainantsika de angatao mihitsy le fanahy masina hoe fanahy masina fa soavana be ny ravana ny manana n'io fanahy masina io angatao izy hitarika anao anazava ny zavatra rehetrarehetra ao aminao fa tena zava-dehibe ny fitariany ny fiainantsika atanteraka tokoa izay lazai ny teny fikasana fa raha teo any an-danitra ianao mandeha anaraka ny fitarian'io fanahy io fa hoany ianao ny famaritana farany zay hitantsika tokoa nefa ny de zao hoe fahazavana ho an'ny firenena rehetra ary voninahitry ny Israely Jesosy ho Simeona rehefa nitrotro azy fahazavana ho an'ny firenena rehetra ary voninahitry ny Israely Jesosy ho Simeona rehefa nitrotro azy hitantsika zany mandeha ny faraky amin'ny telopolo sy ny faharoa amin'ny telopolo de mbola nitoy izy tamin'ny fiderana an'Andriamanitra toy izy manao hoe ity zazy teo izy de namboarin'Andriamanitra teo anatrehan'ny firenena rehetra de fahazavana azava ny firenena sady voninahitry ny Israely olon'Andriamanitra etsika ravana de mahita fa tena fanahy masina koa no mampiteny azy an'izany teny zany fanahy masina mampiteny azy an'izany teny zany hoe ity zaza ity de ty lay famonjena zay namboarina ho an'ny firenena rehetra tsy ho an'ny Israely ihany tsy ho an'ny firenena Israely ihany nahatongavanyity zaza ity fa tena mpamonjy ho an'ny firenena rehetra ity zaza ity mpamonjy ho an'ny firenena rehetra ity ary ho fahazavana ozy izy ho fahazavana azavany firenena azavany firenena zava-dehibe anery havany zany zaza izay ho fahazavana azavany firenena rehetra fa inona loatra ny herin'io zaza io satria zanak'Andriamanitra ane io tonga io Andriamanitra ane io maka endrika olombelona tonga nofo io Andriamanitra io ka mamiraperatra sy mazava io ary zany raha teo ny nambaran'i Jesosy Kristy zao ny fahazavany zao tontolo zao izy izay manaraka any tsy andeha maizina fanana ny fahazavanaina ary voninahitry ny Israely olonao zany hoe tena ho voninahitry Israely mihitsy ny fananana an'io zaza io hoe ato Jerosalema tonga eto ty zaza ity izay zanak'Andriamanitra ity lay fahazavana ho an'izao tontolo zao eto Israely no tonga izany zaza izany ho voninahitry ny Israely zany zaza zany ary raha mijery tsika ny zava-misy amin'izao fotoana tanteraka ane zany
tena tanteraka ane zany fa tena malaza zany firenena atao Israely zany na de firenena kely aza malaza zany satria tao tokoa no ny avian'ny mpamonjy tao no nahatongavany zany atao hoe fahazavana zany fahazavana hazavany zao tontolo zao inona ny lesona atsika tsoahana avy am'izany miraparapa anaty aizany zao tontolo zao ry havana miraparapa anaty aizany zao tontolo zao ary tena mila ny Jesosy hanazava azy tena mila ny Jesosy hanazava azy inona moa ny aizina fa ny fankahalana ny ravana de fa endrika aiziny ny fankahalana de endrika aiziny ny ady etsy sy ny ady roa fifandirana sy ny fifandrafiana mila ny Jesosy Kristy hanazava satria izy le fahazavana ary rehefa tonga izy manala an'io fankahalana sy ny ady io de mitondra le fitiavana didy vaovao manko ny nentiny de izao mba hifankatiavanareo izy mitondra an'io fitiavana io izy aiziny tsy fahalalana zany koa ny manjaka am'izao tontolo zao tsy fantatry ny olona be de be ny zavatra tena hoe everiny zao tontolo zao hoe mahalala izy de mahay izy nefa tsy fantany ary vokatr' izay tsy fahalalana izay de lasa misy karazana lalàna isan-karazany izay lalàna mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra lalàna mamotika ny taranaka lalàna tsy avy amin'Andriamanitra miraparapa anaty aiziny tsy fahalalana ty zao tontolo zao ity raha ambara fotsiny so ohatra n'izany atao hoe fanalan-jaza izany ka izao misy boky be de be mihitsy avoakany olona tsy fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra de miraparapa anaty aizina ny olona de miady fo mafy mihitsy ho am'izany hoe fanalan-jaza fitoviana zo fafany mitovy fananahana mifanambady sy ny rehetrarehetra izany be de be ny zavatra zay iveriny olona hoe fantany nefa tsy fantany fa maizina ny fony sy ny sainy satria nahoana mbola tsy eo Jesosy Kristy manazava azy fa rehefa eo Jesosy Kristy manazava ny firenena de am'izay fotoana izay andeha amin'ny mazava ny firenena andeha amin'ny mazava ny firenena aiziny fahotana zany ny tena zavatra tena manjaka ny fanompoatsampy ary na am'izao fotoana zao ara moa tsy voatery hoe ny fanompoatsampy tam'le endriny taloha fa misy any fanompoatsampy moderna am'izao fotoana zao any anatin'ny toeram-piasana am'izao fotoana tsy azo atao tsony no mivavaka makaty tsy azo atao tsony na mitondra zany azo fijaliana sinina na azo fijaliana zany raha ty ampiasana fa manjary manao influence tsy azo atao no mivavaka sotrany fa izao manangana salina kely ndray zao te ato ndray salina fanaovana yoga de raha ohatra nareo ka te hanananana kely momba ny resaka spirituel kely de miditra ato nareo manao yoga zany zany zavatra ataon'ny olona am'izao fotoana zao alany le fivavahana kristianina de mamentraka indray izy zavatra hafahafa zay anaovany hitreteny ny resaka spiritualité an'ny olona ailiny zany Jesosy Kristy de ampidiriny zao karazany zavatra rehetra méditation hypnose vibration zavatra isan-karazany rehetrarehetra zao ampidirina daholo indray zany maizina miraparapa anaty aizina ny olona rehefa tsy manana ny Jesosy Kristy de mitady an'izao karazana asany maizina rehetrarehetrarehetra zao de tsy gako sika mahita an'ireny tanora lasa manao tatoazy feno ny vatany manao an'ity rehetrarehetrarehetrarehetra ty miasimba satria nahoana tsy mbola tonga le fahazavana zay manazava azy ianao koa ry havana ianao manokana zay zavatra rehetra ataonao anatin'ny aizina de asany maizina raiso Jesosy hanazava ny fiainanao analanao anatin' zany aizina izany fa te hitondra le fahazavana ho anao izy fa tsy ho an'ny firenena rehetra fotsiny fa ho anao manokana koa ao anatin'ny tokantranonao ao ampanjakao Jesosy Kristy fa izy ny fahazavana handravany aizina rehetra araka ny fanambarany Simeona ary ny nambarany Jesosy Kristy zany ary be de be ny fiainan'ny olona izay maizina ianareo fahiny fa efa mazava kosa ianareo amin'i Kristy mandehana araka ny mazava fa zanaky ny mazava isika ny fanontaniana mipetraka aminy kosa aminao ary zany de izao hoe mba fahazavanao amin'ny fiainanao ve Jesosy Kristy sao de mbola miainao anaty aiziny mitaonanao ary havana raiso Jesosy hiditra ao anatin'ny fiainanao hanazava ny fiainanao analanao anatin'ny aizina rehetra izy fa izany nahatongavany araka ny ambara eto ary ny fanahy masina ry hitarika atsika aizatsika mandray azy ho fahazavana tokoa amin'ny fiainantsika raha fitinina zay rehetra nambara teo de izao voalohany ny andro ny fampinoana n'Israely Simeona sady efa nahazo teny fikasana ahita maso an'i Kristy
angamba miandry teny fikasahany ianao amin'izao fotoana izao mahandrasa ry havana manana faharetana fa zava-dehibe izay faharetana izay aza manaiko aviliviliny saitsika aza manaiko ampitahorina isika fa mahatoky ny tompo isika fa vitany ny manatanteraka izay lazainy satria izy ny tompon'izao zavatra rehetrarehetra izao ny faharoa nentiny fanahy masina tao kianjan'ny tempoly Simeona ary nahitany Jesosy ka nideran'Andriamanitra tonga ny fotoana hatanterahany teny fikasan'Andriamanitra taminy tsy izy no nanao hoe atao zao ny atoko hatanteraka an'le izy fa ny fanahy masina tao anatiny no nitarika azy nitondra azy ho any amin'ny kianjan'ny tempoly avianao ato le zaza dia nahita le maso an'le zaza izy nahita maso an'le zaza izy tanteraka tamin'izay nambaran'Andriamanitra satria manaiky ho tarian'ny fanahy masina izy mandehana ry havana araka ny fitarian'ny fanahy masina mandehana araka ny fitarian'ny fanahy masina fa ho tanterahan'Andriamanitra aminao daholo ireo teny fikasana rehetra voasoratra atony soratra masina ireo ho hitanao zany fa ho tanterahany aminao daholo ireo ary ny farany fahazavana ho an'ny firenena rehetra ary ho voninahitry ny Israely Jesosy hoy Simeona rehefa nitrotro azy tena zava ny fiainanao Andriamanitra fantatr'Andriamanitra ny aizina lalina sy mangitsokitsoko ao anatin'ny fonao sy ny sainao ao ary io Jesosy Kristy ilay zaza teraka tonga hitondra fahazavanao anao izy raiso izy amin'ity anio ity mba hanjako amin'ny fiainanao hanazava ny fiainanao fa izy ny fahazavantsika man'Andriamanitra rirany voninahitra amen.